Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma 13 janoary 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 14 janoary 2023 amin'ny 6 ora maraina. Andao homanina hatrany ny any amin'ny morontsiraka fa hampanonja be sy hampahery ny ranomasina ny fisian'ny oram-baratra. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka, ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, avon'ny onja, manodidina ny 1,3 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka indraindray amin'ny maraina. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa manomboka ny atoandro. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja, 1,4 metatra, fa hidina miandalana izany rehefa atoandro. Mahanoratra ny taolaniaro. Hanoram-baratra matevina ny vao maraina fa hihamalefaka izany rehefa atoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja, 1,3 metatra. Taolaniaro hatrany Cap Sainte Marie. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray amin'ny tolakandro. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja, manodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tapany atsimo ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja, manodidina ny 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hanorana tandrifin-drahona, mety harahi-kotroka ny vao maraina ny manakaiky ny morontsirak'i Melaky. Ho maina kosa ny any an-kafa. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hanoram-baratra ny maraina sy ny alina, ho maina kosa amin'ny ankapobeny ny atoandro. Hiovaova amin'ny ankapobeny ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 4,6 metatra. Hanonja be na hahery anaty oram-baratra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanoram-baratra ny maraina sy ny alina, ho maina kosa amin'ny ankapobeny ny atoandro. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adim-panonja ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra, hanonja be na hahery ao anaty oram-baratra.